atolotry ny radio Madagasikara ho anao mandritra ity herinandro ity. Ilay solomasoko ny ampeniny nantenaina. Ireo mpilalao Nicole, Niony, Saloy, Gaston sy Falmanana, Panatotosa, Gaston Randriamanalina. Manahona kiny asato reo mitsoa. Mandeha tsara ve? Mandeha tsara ka. Fa reto mpiasa vanampidirindreo mpiara-miombonantoka aminao reto tena tsy hita izay lazana azy. Zany ve? Mbola tsy dia ampitra kefa loatra ry zareo. Tena tokony mba hiditra tsehatra ihany ianao ndraindraika. Ohatra ny amony tena amin'izao ihany anie ianao Ka sarotra neny miditra amin'ny sehatra tsy ahany. Fa amin'ny ato amintsika tsy maintsy manivana tsara. Dia ahoana zany ny atao fa efa lasa nefa mpandrenesana rehetra hoe mitady mpiasa tsika Ay kosa tsara zany ka zay neny tena tsy afosako anao ty. Ka no fitiavako anao any aky dia tsy afaka ny anao kinanga mo tsy ho asin'ny taranako izao rehetra ao raha tsy hoe hivadika anao fa mety hivahevitra tamiko. Aiza kosa ianao ary ny tena mampanahako. So hoe ho leo andray andro any. Fa velao any aloha izy andresaka izany fa misy resaka tiako atao aminao Eto ary ny resaka ao fa na izany ary somary maimaika ihany fa mbola andeha hijery an'ilay usine vaovao eny Tsofinondro izay sy ireo mpandrara vahiny Ay ve ka sao dia hiandry fiverenanao ary fa tsy atao maimaika ko. omeo fotsiny aloha izay azo resahany dia hitako indray ny andaminana azy. Ahoana re ka inona re ny anomboako azy tsitako inona ary re ty miolakolaka ty so dia mba antampity kosa ary ka avy aloha hiandro ny feonantsika velan'ny asa zany ka. Eny mety hoe antanta kanefa ohatra makasika ny asa ihany ka lazao ary aloha dia hodiniany zany hoe misy sanatra vavindreniko izay ho mitady asa fatratra izy koa aloha manampahaizana ihany saingy ahoana indray inona ary ty mampiambaka vakanao ty? Somary tsy dia maromaro toetra kely izy. Ohatry? Somary jefijefy izay ka manahirana. Kanefa efa osaosa ihany ilay raha vavindreninay ka mampalahelo ery amin'ny famelomana azoko. Dia ahoana izany ny atao amin'izany? Sarotra be ny izany indrindra hitanao reto fa za maro mitsidika antsika retoko. Raha mba mahay miasa indray moa izy tsy dia maninona loatra fa le hoe injehan'ny olona leto ny tsy laitrako. Izany hoe asay vao metraka dosia any izy aloha dia ho hitantsika eo rehefa amin'ny fotoana amin'ny entretien. Za ihany mantsy neny tsy maintsy handray azy ireo Ay, eny ary eny fa mpandrenesiko izany izy hoe hanangona dosia aingana. Dia matoky ianao any ary feno raha mifanaraka amin'ny fitadiavana aza kosa aloha ka havanana amin'ny asa hitadiavana azy izy dia ataontsika izay mety. Zay fotsiny ka. Izay fotsiny marina dia nampiambaka vakanao teo. Andeha lofonjeo ny asanao dia aza dino ny fianarana mamily fiara. Aiza hoaiza zao ianao amin'izao? Ohatry adiniko anao tokoa. Efa amin'ny herinandro anie fanadinany. Ay, tsy maintsy mahay mamily fiara ianao atoato fa tena tsy arako intsony ny asa. Tsy maintsy mifampizary sika amin'ilay fivezivezena. Sady misy feno koa sary-piara loatra ka tsy anaky nitondran'ny olona ny malalany eo. Ka izy ary hono tsy ho sary-piara amin'ny anazy ka ay ianao tiako ary mbola azoko atao dia arovako ariry. Zay misaotra kia. Eny dia andana ary vonjeo ny asa rehefa mirary sika dia miresaka misimisy indrindra ny amin'ilay raharahantsika. Eny ary sady efa misy fiara mijanona izany angambaka anao.
Rialina, ifaty vendry. Ie, vao niantso andry ihany keo iny dia naka taxi borosy dia avy hatrany dia niakatra. Ka efa vonona zany. Efa mba mivimbinina daholo ve aloha ireo dossier saiko nentiny misy alaindririneny fotsiny dia tsy naiko eny amin'ny taxi borosy ka fa tena mahazo manantena zany ohatra olo tiako ane kely lehibe any orinazy ary raha tsy misy ny sampona dia mba ho anisan'ny lehibe iko ihany koa za tsy hoatsy zany tombo ray indray ane kiny orinasa feny tsy maintsy zany hitatana ny sasany amin'ireo sambatra raha samby-sambatra kindriry nonya nazo an'iny zazalahy iny zay kosa aloha dia mariny na dia hoe somary ratsiratsy tare azy zao izy kosa aloha tsy dia tsara noho Bruno fahony tokoa ary ny ony eny ky tsy mbola fantany akory zany hoe efa olo tindry talohany ty Bruno mpiasany eo ty zay indrindra anie ny atsokandry eo anamiko teny zao raha misy zay fanarahana dia tandremo any Rialine so latsabava ao ampiasanao ny amin'ny tantarana sy Bruno tena tsy mahalala momba an'izany mihitsy feno zany fa zao aloha mba mety voaray ihany ve sa ka mametraka to taratasy aloha kia dia mifantony izy sy ny mpiara-miombo nantoka aminy dia ho ito ny toyiny fa za aloha efa nanao savaranonandy ihany andry zany sisa mezaka manao izay aresy lahatra azoko tsy dia sarotra nefa ny asa ao aiza kosa aloha kiny isy asa mora zany mila miezaka sady jereo anie efa manampaizana daholo ny akamaroany tanora amin'izao donc miezaka indry eny fa dia misaotra andry aloha ary ny ontsoa tena hitako zao hoe tena piray tapo-mariny tsika na dia tsy ray kibo aza fandry koa aloha mba mila mivafetsika kely eno tsy dia mahazo azy tovovavy jefijefy loatra mantsy ilay olo tiako izay ary amin'izao aloha dia ato aloha indrino mipetraka kanefa mila mifanaraka tsara tsy dia miditra loatra amin'ny fiainako dia manaraka tsara izay ilaiko dia izao koa manampy azy sy miray saina amiko zay eny araka fa dia misaotra afaka mandrotsy ve manaraka monsieur le DG fa hono ary iony iny tompoka tsy le vao nivoaka teo iny moa zany le raha vavinao le talohan'le teo ka aleo raha aloha akaina kely vetivety sady aleo koa aloha hivoaka kely hoe jereko zany mbola maron'izy ireo ao zany efa nisy ihany manko izay niraisiko teo zay ko hatramy kily maina mikotringatringa ane ka tonga milahatra ao zany ve ary andraso hoe aleo jereko zany olona kilemaina zany dia tsy mba manana eritreritra sy fitserana koa any ry ontsoa zany tokony zany zao aloha mba nampidirina voalohany fa dia navela ifanosika sy alitra hijaridina fotsiny hoe ivelany eo azafady miala tseny aminareo rehetra aloha fa mba aoka aloha raisiko le mademoiselle manan-kilema ao faraparan'ny larany io za ve tompoka ianao mihitsy ka raha mbola misy manan-kilema afo dia manaraka azy avy ao ianareo kosa mbola matanjaka daholo mandroso ianao tsy manina re tompoko fa afaka miandro ny anjarako tsy makivy zany so miteraka fahasorenana ho an'ny sasany efa nilahatra teo zany eny lehibe ato mademoiselle mandroso ianao misaotra ary tompoka iony ahoana tompoka rehefa maraiky izy raha eo reny ty mademoiselle ty dia tapera aloha ny androany raha pitso-ndray ny ambony asaina miverina inona koa zany hevitra feno zany dia mihevitra ve izy fa vita inona ty kilemena ingarany ty jereo fa mila ho firy minitra vao tafakatra n'le tohatra tonoko mitonantonana ny salama vatana azy reto mbola voasivanako mahazo toerana ianao mandrapijeriko kely vetivety ny dosienao aloha misaotra tompoka tsara be ka tena ty dosienao ty zao no tena somary nanaitra indrindra tamin'ireo nidinihako rehetra teto fa tsy napoziko fotsiny hoe ianao ny tompon'izy ty
izany hoe tsy nambaranao tato aloha no manan-kilemanao a ka aoka fa fantatro ny fanahinao e so voilikilika ve zany indrindra tompoko mafy angeny entinay ramizay mba nianatra ihany zahay araka ireo hitanao reo saingy hifaninana amin'ireo matanjaka dia ohatry ny manandrakandran-doza fotsiny kanefa matombola nomen'Andriamanitra aina sery ary saina afaka hifaninana amin'izy ireo dia misikina ihany sady tsy misy mangidy andramana konge ny anao batoelazy kosa angamba tsy hidirana fa raha mbola zaka ny saina sy ny fahaizana azo ary ny tanàna salama dia hiezaka ohatry ny ndesy lahatra sady mando mizelana dia tsy mbola niditra tamin'ny fanontaniana tokony hovaliana kory azy sikako marina ve zany tompoko zao efa nanaitrahatra ny nandiniako azy moa ny atota-taratasinao ary misy an'ity fifanina nataonao ray ity izay nahazonao maro-paizana manokana ity dia ity no andresenao reo rehetra mifaninana aminao e le inony izay tompoko ay ianao manana maro-paizana amin'ny faizana mamaky teny sy manoratra ho an'ny jamba izany hoe ny bray ka zange tompoko hatramin'izao dia nianatra sy nanango-pahalalana fotsiny aloha e tsy mbola azo an-tsaina mihitsy mantsy izay toerana ho azo saingy tia nanaovanareo fitadiavany ity ny tena mba niriko mafy sady azo lazaina hoe ny anarako mafy eny tsy ampireo mpanao fandikateny mihitsy ato aminay maro koa fa za mitsidika ato kanefa ny teny anglisy sy ny allemand ity dia tena tsy mbola nisy nahavoafehy loatra treto ary raha ohatra ka tena voafehinao reto dia ho raisiko ianao ka vonina tompoko ny atrika ny fanadinana izany mihitsy ny atongavako eto fa miankina aminareo sisa ary dia misaotra anao sahady fa zany toe-tsaina tsy manavakavaka anay izany ny tena mba irinay rehetra manana fahasembanana mideran'ny herim-ponao sady ahy ary tena olona toy izany mihitsy ny iriko hiara-miasa amiko kanefa kosa tsy maintsy manaraka ny dingana sika mba hisiny mangarara eny tompoko fa raha nefa ty amiko lehiben'ny orinasa dia voaray avatra any ianao ka afaka mandrosa ato amin'ny fitrailany ato ianao zany iantsolona iray izay ifampiresaka aminao amin'ireo fitenindroa ireo aza matahotra fa zatsotra kely sy sarika ny ifampiresaka aminao ao fony lanitra ka tsy takatro ho ampiko ny hafalinana any an-tanàna raha mandrian'izao inona tso ny ahiko iresaka amin'ireo fiteny ireo ny tena faniriko hatramin'izay tsy matahotra tsony aho rava ny sakana Ray le tovovavy mena teo iny ka zay neny tsoko anao iantso mato mizelikeloke mba anao ny testa farany fa inona koa no vitan'iny ato ry feno aza tositosika ny ondrobotra jereo ny reto maro-pahaizany misy manana an'izao ve sy nandalo rehetra teto tsy mbola nahita ka iny ve vita inony na dia ny karany midina amin'ity batiment be ty azy tsy ampalahelo koa avy aloha fa ho hita eo ihany zany mbola tsapaina izy amin'ny tena asaka fa raha voafehiny tsara miaraka amin'ny mato mizelikeloke dia ho vita eo izay anampiana azy na raha anao teto amin'ny radio Madagasikara teo ilay solomasoko dia ampeniny nantenaina ireo mpilalao Nicole Niony Saloy Gaston sy Falmanana mpanatotosa Gaston Randriamanalina mbola itoy